Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 29 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 30 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hikorontana indray ny toetry ny andro eny an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo. Hahery araka izany ny ranomasina, haavon'ny onjy 3 metatra ny eo anelanelan'i Morondava sy Morombe. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra kosa ny eo anelanelan'i Morombe sy ny tanjona Vohimena ny zoma 30 aogositra ny tolakandro hatramin'ny sabotsy 31 aogositra hariva. Mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny haavon'ny alon-drano araka izany ny faritra rehetra voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana mahalana indraindray ny any atsimon'i Sambava. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana mahalana indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana tandrifindrahona vitsy ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjo Vohimena, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjo Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Angaboa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 3 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjo Vilanandro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany ny alina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Tazovilan'andro hatrany Analalava, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ranomasina, Anonjabe ny any amin'ny tendrony avaratra. Haavon'ny onjy, 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby.